Ary ny zoma fahavalo ambin'ny folo ny volana avril taona efatra ambin'ny folo amby roa arivo miaraka tokony kilasy ny tokovavy mankasitraka antsika rehetra ihany koa izay manaraka tsy tapaka ny fandarana eto amin'ny Madagasikara televizionna amin'izao alina izao. Miaraba anao ihany koa tonga somatsara indray atao anatin'ny fandarana izay iarahana amin'ny sampana fampalana mbovao eto amin'ny matevety. Amin'izao alina izao ny vahinintsika dia andriamatoa isany arozona tenaina sekretera jeneraly ny afary malagasy, eo ihany koa andriamatoa andriana tenaina rabenandrasana filohan'ny fikambanana FTMA na fikambanany tatsampamokatra eny Ambodratrimo. Tafatafa sy dinidinika eto ny votatiny resaka ny ankapobeany a dia iodina ao anatin'ny resaka fananantany sy ny raharahantanytsika. Isan'ny azo lazaina hoe tranga nanamarika ny herinandro vitsivitsana maromaro teto Madagasikara izay resaka fananantany izay mijoro ny gouvernementa vaovao a tafarafitra andrao any ihany koa ny mpikambana ao anatin'izany gouvernementa izany ny prime ministra nandritra ny lanonana atao hoe famirapahefana teo aminy sy ny prime ministra teo aloha dia nanambara fahisafana mipetraka ny ampilaharitra amin'ny Madagasikara amin'ireo antsoina hoe firenena misandratra na ny pays émergent. Lafiny ray tsy azo dinganina ao anatin'izay ity lafiny fananantany izay nysafidiana ho resahana amin'izao ariva zao ity. Miarabanareo mirahalahy mianaka ary misaotra anareo aloha manaiky hovahin'ny fandarana amin'ity alina ity. Miarabanao fa dia miarabanao misionay. Ia, faly mirabanao fa dia faly mirabany mpijery ihany koa. Ia, iresaka makasika izay olan'ny fananantany izay sika ho fampidirana tery amboalohany ny afary malagasy isany misehatra ao anatin'izay ianareo a maromaro mitranga nyseho tao anatin'ny herinandro vitsivitsy raha tsy apatsia na nysana anisan'ny tena nysongadina misy an'izany tranga izany koa eny Ambodratrimo eny ary antony nanasana ny tompona andraikitra filohana fikambanana tatsaha eo ihany koa atany ihany fa amin'ny endriny hafa indray ny olana isehon'ilay olana amin'ireny resaka toerana fitrandrahana vato ireny. Horesantsika daholo izay andriamatoa arozona tenaina ny anafana ny anafana ty resaka olana amin'ny tany ity tato ato ny fahitana ao an'izay a inona ny mety antony tena nampipotra somary natetitetika ary nafampana izy tato ato inona ny mety natonga an'izay. Ny amaliko an'izay a dia endrika anakiroa zany no amaliko an'izay aloha. Ny voalohany aloha mahatonga ny atany mirongatra dia tsy fahalalana ny lehilalàna. Ny faharoa manaraka an'izay a dia itsika malagasy a indrindra misehatry ny lafin'ny tany a dia tsika zany manana toetra tsy dia mivaky ny loatra izay. Izay zany a le toetra nanantsika mifanaraka an'le tsy fahalalana lalàna dia misy olona zany a mahafantatra an'le lalàna sy azo anarotana an'le tranga iainan'le tsirairay mahakasika ny tany dia manalalalana izy a ahafahany miditra maka an'le taninao a na mety mizaka mijery vaolana hafa izy angalany an'le taninao. Izay zany fototry le atany ny ankapobeany. Idirantsika lalindalina ary ho adedintsika amin'ny alalan'ny tranga efa misy izay fanazavana atao hoe kapobeany netinao izay a tranga voalohany idirantsika izao alina izao a ny zava-misy eny Ambodratrimo satria misy ny fikambanany tatsaha izay voasolo tena atao anatin'ny rezadresaka mitaraina amin'izay fahafahany manana ny tany izay amin'izao fotoana izao. Inona marina no tena zavatra mitranga eny an-toerana? Io izany a eo Ambodratrimo io izany a tsara fantatry ny rehetra aloha fa io tany io a dia misy tany kolon zany tao Ambodratrimo eo amin'ny misy amin'ny domaine amin'izao fotoana izao a ao Ambodratrimo ny ahitana ny toerana io. Io tany io a dia misy tany kolon izy io taloha dia lasa le vazaha dia malagasy ny teo satria lasa ny fanjakana malagasy zany le tany dia rehefa mipetraka le malagasy a dia taty oariana zany lasa hoe affecté amin'ny ministera ny finance ala izy a nampiasainy ny impôt. Eo zany le olana mipetraka tamin'io eo Ambodratrimo io ka le olana misy zany dia zao araky ny tantara mieny le mponina fa tsy izay zany no mamorona hoe nisy a mpiasa mpanjakana mirahalahy ny fanandrina tamin'ny taloha zany a teo amin'ny toerana io a dia mpiasa tao amin'ny hetra sy mpiasa ny fananantanina ny domaine zany. Izay zany ny tena fo da topo azafady ao amin'ny resaka fandrefesan-tany géomètre teo zany nitrangany le olana amin'ny ankapobeny le ao Ambodratrimo io a dia ry zareo moa zay mihitsy ny nekarany eto amin'ilay plateau zany a mba hitondra feo mihitsy izy tsisy iny le resaka hoe ny afariny milaza bobo na mitondra tsao a izay foana le eno amin'ny anao manjery tsero indray ray etin'le mpanaratsy dia tonga eto mihitsy zany le olona zany hoe voakasika amin'ny vantana ny olana io a dia hitondra fanazavana mihitsy izy. Izay ny hitondra anazy ohatr'izao hiakatra plateau mahafantatra izy le olona hoe misy olana marina ary le olona antsy hoe olona vitsy fa efa amina valinjato isa
Zany raha sorony ireo na tsokarakara indreo dia inona ny mety ho avindreo dia izay zany netiko ampidirina azy fa manazava ny lalana moa aorina an'izay andriamatoa andrenantenaina rahabe nandrasana filohan'ny fikambanana FTMA mitotika any aminao fantanina miloa izay aloha hoe alonga mampafantaritsika ny olona hoe inona ilay FTMA sy ny tena antom-pisiny a eo anatrehan'izao zavatra mitrango izao misaotra anao na miny fitenenana izay aloha dia miraba ny mpijery sy ny mpanaraka ny televiziona ma TV amin'izao takariva izao ny fikambanana FTMA dia efa nijoro nandritry ny taona maromaro ary izy io dia fikambanana tatsampa mokatra araka efa voalaza teo a ao Ambohidratrimo misy azy joro ara-panjakana tokoa io fikambanana io ary miezaka ny mitambatra amin'ireo miezaka mitambatra ao ireo tatsa isatsokajina zahay zany a manodidina ny eo amin'ny valonjato eo ankehitriny hoe anisan'ny ao anatiny fikambanana io ny tena votoatin-dresaka moa zany a dia efa natsipiny secrétaire général ny afarita eo fa misy tany eo a izay anacolon ary io tany io a anacolon ka rehefa nialy io colon io a dia araka ny voalaza teo hoe nisy mpiasam-panjakana ambony a izay tsy mifankahazo tamin'izany fotoanandro dia natonga ohatrany hoe karazana nanao démonstration de force ihany izy rehefa nanao démonstration de force ndray mpiasan'ny impot ndray mpiasan'ny fananantany dia samy nanao teo izay moa nitondra profo ato profo mazava ny plan sy ny juridika tamin'izany fotoana izany izay niverenan'io tany io aloha tamin'ny fanjakana malagasy taoriana ny lany colon tamin'ny taona dimy amby fitopolo tany talohan'ny taona dimy amby fitopolo dia taty amin'ny taona valopolo zany a nahafantarana fa ny soratra tao amin'ny ministeran'ny impo io ndrefa nisy zany ampahana tatsaha nanambola ny karakara ny ezaka ikarakara ny taratasy ny talohan'izay taona valopolo zay dia gaga raha nahita fa le juridika tamin'izany fotoana zany mbola ho an'ny fanjakana malagasy talohan'izay fa rehefa teo amin'ny taona valopolo io dia lasa nisy affectation amin'ny ministeran'ny impo ilay izy teo zany vao gaga la tatsaha hoe fa ino ty zava-misy ity teo zany miverina le hoe teo amin'le adin'le olona anakiroa faneo fampiseho hery zany no rehefa njerena ndray koa ny plan tato ariana njerena zany plan io misy efa titre amina olona hafa le mpiasan'ny topo ndray le géomètre ndray a le apahatany raha ny diniana zany ara-teknika ala izy any diniana le contenance am'le tany raha ohatra ka contenance na 4 hectara 63 zara 50 centiary izy tany amin'ny etat malagasy ohatra dia niena 22 zara zany hoe io efa voafaritra titre io la zavatra dia izay zany le hoe tena tsy isiny le fanatonana hoe mba ho reniny reny manam-pahefana zany am'izao fotoana zao hoe mba ahoana marina ny tena misy ny toerana misy ireo tantsara io zany ahoana marina moa zany tena nafantatsa hoe niditra nampiasa ny toerana io satria raha fanazavanao dia fa tamin'ny fanjakana ilay izy aloha fa tateoriana vao nisa lay affectation tamin'ilay resaka hoe nampiasain'ny ministeran'ny vola tamin'ny alalan'ny hetra ilay izy eny tokony misaotranao le izy zany a teo am-panomboana le hoe tanyny colon aloha ilay izy rehefa niala zany le vazaha atao hoe vernandela zay tamin'ny taona dimy fitopolo hoy a teo dia niditra le mponina zany le tantsaha nanajary an'la tany dia tao anatin'izay zany niverena n'la tany tamin'ny fanjakana malagasy dia io zany nafantaran'la olona anakiroa voalazako teo le mpiasa mpanjakana ambony ndray atao amin'ny impo ndray atao amin'ny fananantany nitsiry la hevitra teo samy tsy fantatra hoe samy ty anao mpitolo an'la fananam-panjakana teo zany tamin'izany fotoana zany samy te hife dia teo no nitsiry zany la ady dia natonga n'io tany io lasa amin'izao fotoana izao manahoana ny toetra raha zany mbola afaka mampiasa ny tany ve ianareo anatin'ilay fikambanany tatsaha sa misy fepetra manokana napetraka hahafahana mampiasa zany a mety ho sanatria tonga amin'ny zava-mitranga tahaka ny teni nansana ve amina fandroahana na fanalana amin'ny toerana ka zay indrindra tompoko no antondiana eto a ny tena mission anay zany a dia entinay anazavana anazava ny sainy mpitondra fanjakana aloha voalohany indrindra anazava ny tena hoe inona ny zava-misy mariny a eny fotiny satria le zava-misy mariny eny fotiny a tsy fantatra hoe raha tsy azavaina amin'ny ainao manjery ohatrazao dia nidikany zany a izay zany teo a dia niezaka foana zay nanajary an'io tany io aloha tsisy ny teny tsisy nanakana na ny impo milaza fa nafikitena taminy niza zany tsisy nanakana nefa dia nanajary ankalalahana tokoa zay teo
fankehitriny zany a manjary mieritreritra zany zay hoe ohatrany manorona trano ambony fasika ihany zay raha ohatra ka hipetraka eo nefa ny tsy ho ara-dalàna ny fipetrahana eo ka izay ny tedavana hoe vahaolana maharitra amin'ny fitondram-panjakana amin'izao zava-misy zao miditra an-tsehatra ny afary malagasy andreo matoho sekretera jeneraly amin'ny lafiny toitony a inona zay hoe fidirana an-tsehatra sy andraikitra raisinareo zay eo anatrehan'ilay olana mitranga zay zany a miditra an-tsehatra foana amin'ny zavatra hitanay fa misy lalàna mifanaraka amin'ilay zavatra hidirana an-tsehatra ny zavatra misy zany a ohatra ohatrany tranga misy ao amin'ny zareo atao ambodratrimo zany a ny entinay afary malagasy mikasika an'io zavatra io dia mazavabe fa misy zany lalàna hoe le tany zany affecté tamin'ny taona 1980 zany lasa ny ministère en finance zay nampiasainy ny direction générale des impôts zany no mindraikitra ny sampana mikarakaranzay ny ministère en vola sy ny tetibola ka ny zavatra hitanay a mifanaraka amin'ny lalàna zany mikasika anazy reo dia tsotra be le nay zany a oentinay foana hoa le vaaolana hoe tsotra fa le mpanatanteraka zany tokony andray an'le izy tsy ho sarotra zany sara vao asarotana ny zavatra dia tsy mety le mikasika andrareo zany a izy zany ny teo voaloha vao affecté le tany zay zany le izy tanyny tatsaha zany tany zany hoe teo ny colon a dia ny alany colon précision kely tanylay tatsaha isambatan'olona ve sa tany fikambanana lay izy ny tena marina zareo zany teo rehefa nipetraka teo moa tsy tany voaloha tonga dia lasa mpikambana a fa rehefa niaranaina teo ry zareo a dia tsy maintsy mitsiry ilo andeha hikambana satria ilaina nyfampivondronana ny tontolo mahavoatra mba hafahana tena androso dia ny zavatra tanjo an-drareo tao zany tsotra be hoe hikambana izy a mba hatanjaka le herindry zareo anatin'le fikambanana ka ny zavatra misy zany mikasika n'ity zareo ty hoe le tany a marina fa tany mpanjakana hoe tany malagasy zany hoe isan'ny tompony koa zany malagasy rehetra eo rehetrarehetra zavatra tsotra be zany le izy dia zao hoe ry zareo ny teo voaloha vao affecté le tany zany hoe tamin'ny nanao an'la affectation an'la tany zany hoe io tany affecté kosa aloha amin'izao fotoana zany hoe mivadika amin'ny ministère ny impôt io a na amin'izao fotoana misy lasan'ny domaine koa zany itoerana io amin'izao fotoana zao fa mbola tsisy asa be dehibe manao ahoana amin'la toerana aloha amin'izao zany hoe nitatsaha zany no efanana mainto milaly voalohany tony teo amin'la toerana vao niditra ry zareo teo anivo ny impôt avy amin'ny alalan'la fanandrinana aloha ara-tantara ny entiny zareo aminay sy ny fanadina zay nataony tena toerana ka zay zavatra zay zany dia misy zavatra ataony ampovy eo amin'izao manao mahito milala zay toerana zay tsy misy aloha zany atreto hoe tena fotodravitra asakoavany amin'la toerana hoe tena hoe ty misy zavatra mety trano atao a na karazana hoe centre fiscal na reny hivoketry reny mbola tsy misy aloha zany atreto ka ny zavatra ataonay zany hoe tokony andinika zany ny fanjakana andray fepetra mifanaraka amin'ireo olonaireo a dia ny mbola tsy misy la zavatra eo amin'la olona amin'izao hoe ahorany hikarakarana anara-dalàna an'ireo olonaireo hoe iza le tany a alaindrizareo anatin'la faritra zay voalaza ao anatin'le fanamarinana fananantany hoe atraizaka atraiza ny anazy dia avy atrany dia tokony homeny ny fanjakana anazy io a zany hoe fanjakana zany afaka manapaka amin'io satria ty ray infecté le izy zany hoe tany avany afo fanjakana foibe a homena andrizareo ao anatin'ny ministère ny impôt na ministère ny finance zay zavatra zay zany azo atao tsara no mijery hoe raha ataontsika hoe zato metatra kare zany fitambaran'la tany a dia 20 metatra kare a misy an'ny domaine dia mety ho 30 metatra kare misy andrareo reto a ohatra dia mialy eo zany dia ny ambony zany a arambazarany impôt amin'izay miaro anazy manomboka eo amin'ny fomba hoana no afahana manatanteraka an'izay satria araka ny voalaza zany ary zay mitovitovy amin'ny tranga nansana ihany keo hoe tany efa nafectena amina ministèra io azo atao ve ny misintona an'izay affectation zay misy ny désaffectation fa za zany tsy anazava loatra n'ilay désaffectation satria za tsy ao anaty fanjakana fa azo atao manao désaffectation satria zany zao ny tany raha ty tany ity zany zao affectena amina ministère ray ka tsy ampiasain'la ministère ao anatin'ny dimy taona dia maome taratasy manazava marina izy hoe ty tany ity tompoko dia tsy mihinona ny ampiasainareo amin'la tany araka nyfanarana zay nangatahnareo an'la tany ka raha tsy tanteraka io a dia afaka hoe désaffecté atao automatika kanefa ny zavatra misy a mety hoe naome fanazavana ny impôt a mikasika an'ilay ambodratrimo dia azo mbola tazomina aloha ilay tany satria mazava ilay fanazavany fa afaka tapahana eo amin'ny conseil any koa io hoe na filakevitry ny gouvernementa na filakevitry ministra zay teraka androany moa ny gouvernementa dia afaka avy atrany zany rareo mandray fanapaha-kevitra mikasika amin'ny vahaolana menan'la olona fa tsy ampidirina resa politika zay zany tena mariana mihitsy le hoe lesaka sosialy zany jerevana amin'la olona hoe raha mialy eo reo olo reo dia makaiza sady tsy misy tombontsoanay afari io a tsy misy tombontsoa ny atao amin'ny matv mandefa zao zavatra zao eto amin'ny anao manjery fa misy dikany zany hoe manino reo olonreo a no ailika izy rehefa aveo a dia ho aizandray re olonreo diteraka olona hoe lasa misy disadisandray eo amin'la fiarahamonina sy la fanjakana eo amin'la toerana zany zavatra any zany a azo atao tsara mamanla izy fanjakana ihany mavahany io fa tsisy hoe za
na izy fa fanjakana miaraka izy hoe solo tena fanjakana manontolo izany izy tompona ndraiky satria fa mampanatanteraka no manao ny zavatra io dia mivay olana io andeha matofoloha ny fikambanana raha mijery an'izay tatsy izay fa somary elaela ihany dia anontany ohatra hoe misy fijoroana vavolombelona moa mbola ho rahantsika rehefa avy eo izany a ho ana ray aman-dreny indray izay efa ela nipetrahana teny amin'ny toerana iny fa matetika ny zavatra nitranga dia matofoloha ny fikambanana ny tany a talohan'ny fanjanahantany dia mahafantatra azy ny tompony rehefa lasa ny mpanjanaka dia nyraisiny fanjakana malagasy ny tanta mitovitovy amin'izay tranga izay ve lay misy any ambodratrimo amin'izao mahatonga ny olana io izany dia mitovitovy amin'izay ihany ny fandehan'lay izy satria rehefa ohatra raisina izany lay izy a rehefa niala ny vazaha dia miditra tsika malagasy no mazava ho azy rehefa miditra tsika malagasy izany a dia efa aon'lay hoe fanamaitisa amin'ny lalin'ny tany fanajariana n'lay tany dia miaina ao anatin'izay tsika izany a ka hitantsika moa mitatsaha taloha mbola arivo amin'la asa familena famokarana lay fikarakarana taratasy izany mbola tsy dia tao loatra amin'izao fotoana izao izany a tonga eo amin'ilay izy tsika hoe efa tena nanao la taratasy la tantsaha nanomboka tamin'ny taona roa arivo nanomboka tamin'ny taona valo amin'ny fitopolo aloha dia teo izany la mbola nihodikodina teo lay izy a dia tonga tany amin'ny taona roa arivo dia tena natsangana satria nanomboka efa nivoatra la fiainana arakarak'la toetrandro ny ova arakaraky ny toetrandro lay izy ny taranaka tatiarinana koa nandimby ny nahita fahaizana tsy kokoa par rapport amin'la teo aloha izany dia nanomboka nietsika kosa izany izay la zanaky ny tantsaha tatiarina hoe aloha kosa tsika efa nanajary teo reo ray aman-dreny mba toizantsika ny herim-pony tsy avelantsika hoe horaraka tany satria tsika ny efa niasa teo maninona no memena fotsiny ny tany raha ohatra ny hoe raha sanatria hoe ho lasa raha tany mpanjakana ekena fa tany mpanjakana lay izy fa ny fanjakana kosa angamba ny zohany malagasy antsika ny hoe anajary ny tany ary feny tany amin'ny malagasy raha ireny antsika izay zavatra mitrangy izay ny olana miseho amin'izao fotoana izao misy satria tatsaha ianareo mpamokatra ianareo misy fiatraikany ao anatin'ilay fatonitsaina ny famokarana misy fiatraikany any amin'ny fahavitrihana sy ny fahazotoana ve manahoana izany amin'ny lafin'ny famokarana ny fiatrehan'ny tatsahiny ambodratrimo voankasika amin'ity olany ady tany ity misy fiatraikany dia misy fiatraikany tokoa satria eritrereto hoe mandry tsy lavo loha isan'andro isan'andro ianao amin'ny zavatra toedraraha ohatra zao ka izay ny iantsona ny ray aman-dreny amin'ny fanjakana foibe mihitsy mba hamahany olana maro satra zay ty fanana tany ity no tena sehatra anankiray isiny ny fampandrosoana ka raha vao tsy eo la fapa la herin'la tatsaha mihitsy izany a dia efa foana ny fampandrosoana tsisy tekarena vanina eto fa tsy maintsy miaina amin'la famahana n'la olan'ny fanana tany aloha izany izay izany tena iantsoana mihitsy ny filoham-pirenena vaovao amin'izao fotoana izao a ny prime ministra vaovao ny ministra vaovao vaovao tendry androany mba teny hijery fotony mihitsy ny amin'ny resaka fanana tany satria raha asa tena ohatra ny resaka gaboraraka be ka tsy mety tsony raha ohatra hoe tsy asiana lalàna amin'ny fe mihitsy ilay izy ya ho arahantsika raha aloha izao a ilay fijoroana vavolombelona nataona ray aman-dreny anankiray a izay atao hoe fa ela nitezana ela nipetrahana teny amin'indry faritra iny mba afantatra atsipirihany tsara mikasika izay tantara izay avy eo tsika dia miverina indray atao anatin'ny resadresaka zay tonga misy olo tena ny fikambanana mpamokatra mpamorona distrikana Bodratrimo dia miaraba koa ny mpanolotra ny fandarana iza izany dia anisan'ny lehibe ary mipetraka teo toerana akaiky ny toerany mihitsy dia nyraiky efa teo efa maty izany andimby azy izao koa efa antitra vavolombelona eto izao koa efa antitra efa dimby azany zafy amanjanaka hatramin'izao nefa dia mbola tsy hitanay izay mangirana rehefa nanao n'la ataka ny zanaka manjafinay satria izay izany teo tsy mahita mangerana amika dia dia mangataka an'ireo mpanao fanjakana ambony mahefo mba hanome anay an'io tany io fa dia efa tamin'ny taona 2000 izay fa nitambatra amin'ny fikambanana dia fa mangataka re izay tompoko ao ny velomanay tao ny namelomanay zanakay tao ny namelomanay ny akohonanay maro fokony olona maromaro reny eo ka dia mangataka amin'ireo mpanao fanjakana nanomboka tamin'ny vina moa izany efa teo ianareo amin'ny 700 sy arivo izay nefa nanomboka ny mokatra teo dia tany amin'ny 2000 izay niditra nyty fikambanana ity fa samy namokatra teo daholo maro zay mihitsy
Ini ary izay ilay fitsorana vavolombelana ataon'ny renim-pianakaviana izay atao hoe ray aman-dreny eny amin'ny toerana iny fa hivadika kely tsika andriamatoa sekretera jeneralin'ny afary satria trangaray izao ny resahana teny Ambohidratrimo iny trangaray hafa koa nenseho ty tsinanasana andriamatoa filohan'ny FTMA moa mbola miaraka amintsika eto ary raha manan-kevitra izy afaka mandray anjara fitenenana tsara mihitsy mikasika an'ilay olana ny raika ambin'ny folo aprily teo dia nefara tamin'ny fandravahana tanàna mihitsy a ny olana amin'ity resaka tany ity ary mitovitovy ihany ny tranga satria tany lazainy hoe nafindra nafikitena amina ministera ihany koa nitrangan'izay olana izay inona indray ny fanazavana azo entina mikasika an'ireny satria andany ny olona mipetraka teo milaza fa tsy keno ara-dalàna ireny zavatra ireny a voalohany tsy hitany maso ny didim-pitsarana zay tokony nampiarina tamin'ny fotoana nanatanterahana ny fandravana faharoa nisany fampanantenana nataona olona tao a sy ny fihetsika nataona mpitondra fanjakana zay ohatra nanome toko fa tsy voakitika izy a dia mikikika ny olona tsy rari ny tsy ara-dalàna ireny ankilany nefany a manazava ny any amin'ny ministera fa tsy mety fa mandika lalàna ireo olona reo inona ny fanazavana azo entina amin'ireny raha hoanareo amin'ny afareo io zany mifandray amin'ny endrareo atao Ambohidratrimo any io e amin'ilay hoe tany afikyity io zany a nisy fotoana efa nyakaraza eto amin'ity fandarany ity a tsy tadidiko somary efa elaely zay gambany a mikasikasika an'io fa nazavazavaiky le hoe tany afikyity zany hoe raha ny tena marina mikasika nansana amin'ny akapobeany dia zao zany le izy raha araky ny fitarianany olona tonga eto aminay a zay tsy milaza hoe zay ny nanakatsy nanakaroa na malalany itsy izy na malalany roa fa ny zavatra hitanay zany dia zao mikasika an'la tany aloha efa afekte indray alohan'la olona teo amin'la toerana zay zany aloha zava-misy fa lefle fikarakarana an'la tany zany a eo zany tsy fantatra mazava hoe hatramin'ny oviana ministera ny nampiasan'io a dia taizandray izy zay mantsy sy andriamatoa azo firy ve le dimy taona voalazany lalàna hoe nanamaintisan'ny ministera molaly any zavatra nampiasany an'io zavatra io tany eo zany tsy fantatra hoe efa nampiasa ve izy a dia natsahatra sa eo zany le teneniko hoe misy foana taratasy fanazavana fa izay io zany tsy izay kory le hoe tokony andraikitra eo ambonindry zareo ka afaka mitaky an'izay fa any amin'ny primatura ny afaka mametraka ireo zareo anivon'ny primatura no afaka mijery an'izay zavatra izay hoe ahoana ny mikasika an'la tany nampiasainareo tsy nampiasainareo io tany tao anasana io zany a dia somary misy zavatra mifangaro aroby izy io ka araka ny taratasy tonga eto ampelantana zany a misy an'ity taratasy nalefa ny ministra ny agriculture ity zany a na ny fambolena zay mbola reconduit mbola mbolaverina izao ny toerana tena isorana mihitsy ny fiverenana io satria mino a fa misy vaholana afaka hoeto mikasika ny olona ansany tsy hidirina resa politika zay zany tena fa eto zany ny zavatra takinay matoa nanindrindreo filoham-pirenena sy ny prime ministra dia teknisiany ireo ministra vaovao reo zay zany aloha tena araka ny tenindreo satria hitondra tena fiovana zay le hoe nouvelle force na hoe ry vaovao hoanytokoa ve zany tsika rijery zany tsika manomboka androany a zany hoe amina orinany talata moa va tena nomboka anasa fa mbola fety tsika ato ato ka zavatra misy zany dia zao misy ny taratasina lefa ny ministra ity ity kory tsy hoe fanalana baraka ministra fa mahatompona raikitra amin'ny toerana azy a dia miteny izy a mety nisy nangataka tany aminazy hoe tsy omeny jirama rany zay tsy omeny jiro tsy omeny jiro zahay fa mety nitaky taratasy ny jirama dia nandefa ministra amin'ny anarany a le izy hoe pour des raisons d'ordre social humanitaire zay zany le zavatra na defasany azy zany hoe mikasika ny sosialym-bahoaka sy ny maha-olona lay fampidirana jiro zay le fampidirana jiro zany dia rehefa nahazo an'ity la olona nyfandraisako azy dia hoe efa ministra mamea tompony ndraiky mpanjakana zay zavatra zay ve azo adika nefany hoe ara-dalàna zany ny fipetrahanao tsy azo adika tsy azo adika io satria ny atao hoe tompony tany dia misy certificat de jetonze juridique zay irery ihany mamaritra ho a hoe aniza le izy zay aty rery zany mamaritra ny tamy fahraha fanadiadinana ataonareo aniza marina satria ny fanadiadinana atao teny fotony zany tamin'io zavantrangy io a misy anarana maromaro voateny ao hatramin'ny amerikan skoola mbola voateny ao ny ministeran'ny fambolena ministeran'ny tontolo enana sy ny ala aanika ny vahoaka dia miteny hoe iza marina ny tena tompony a nahoana ianareo no manana fahefana andrava nefa ny taratasy tsy mahazava ny vahoaka le zavatra mitranga ty zany a certificat de jetonze juridique aloha manazava milohan'izay fa maliko tsara n'izay ny taratasy rehetra omeny ny olona na izy izy na izy mety ho fanolorana mety ho endrika fampivarotana an mety ho endrika fangatana amin'ny fanjakana fa misoratra aminao foana ity izay ny tanina antsoina hoe anao na ti andray aman-dreninao dia misy koa hoe zanaka ianao a dia amin'ny alalan'ny fanamarinana fandivana fa taranaka marina ianao dia mbola tsy anao koa iny fa mbola fananany ambonana naran'iny propriété individu izy izy ny fiteny amin'ny lalàna zay zavatra izay zany a misy dikan'izay ka ny zavatra teneniko mikasika anasana dia zao
Ozy anao te hoe tafiditra ao a miditra ny ato zany miaraka ny juridika hita de misy ny naran'ny tany ao anasany fanadadiana nataony afara araka ny fanadadiana tonga eto aminay asy ny nataonay tsy dirina resa politika io zany ny tena olana amle fanelezana vaovao zany zay tena tsy mety aminay afary malagasy fa rehefa miasa zay a tsy mbola nanotoana zoan'olo-kafa fa zoany maolona ny arovanay eo a de le olona tsy hoe atorina tokontany hibridana miaraka amin'ny zazakely misy mpivoaka mety misy marary zay zany mampitonga anay a mandray andraikitra ny tany ao anasana de reto avy ny fanamarina fananatany misoratra hoe la société malgasy de promotion immobilière smpi zay zany ny anankiray a ao amin'io de hoe les états-unis d'amérika zay zany ny juridika de tany malagasy maromaro zany reo tany reo reo zany karazana tany misoratra ao anany sa amle toerana nitrangan'le fandravana le nitrangana farany izy zao a de misy resaka eta malagasy a misy fifanarahany ministèra ny agriculture sy ny environnement zay zany zao le izy tany amin'ny conseil tany nanapahananio a conseil de ministre ka zavatra tiako tenenina zany mikasika an'le izy a tsika zany tsy tokony hoe za tsy niteny azandary anatsao fa ho an'ny olona zany a mitonga de ohatrany hoe karazana afatra zany ianany atsipoko hoe okitsika tsy ho fitapitahan'ny olona foana rehefa ny fiainana hoe misy an'izao a tsy de ao fa ty taratasymen'ny ray aman-doministra ity zao a tsy diso io zao koa ry mamea an'ity fa mety misy zavatra tsapa ny tao amin'ny ministra tokony andraiky mpanjaka anazy la lafiny ara-tsosialy lafiny ara-tsosialy sy maolona fa ny zava-misy andray matoa arzo ary eny ny feo teny amin'ny fanadidinana tao fa misy olona lay tena tonga teo voalohany ange tsy hotsony amin'izao ny ankabeazany fa ny karazana taratasy nataona tompona andraiky mpanjaka natotony a no nanararotana tao anatina fifampivarotana nanomezatoky olona hoe na mpitondra fanjakana sy ministra ary ange fa mampiditra jiro ny dikany tsy sikitikitika ianareo ary zay le fandrika satria misy amireo olona ravatranyreo any mbola tsy nahavita kory an'ilay fanefana nytrosa na tre teo anatin'ilay viditranony io zany misy anle fiteny hoe quatrième main io na cinquième main azavaiko zany zay mte malagasy malalaka naka an'le tany efa farity daolo le tany samy namaritra daolo ny olona namaritra tato namaritra tatsy namaritra tatsy tonga ny fotoana de misy ao koa zany ny olombelona hoa tsy loza mibady somy maranitra de misy zany mifihetsy nazo an'le tany voaloha de mivarotra raha nyvidina tany ara-dalàna ohatra hoe amin'izao fotoana zany raha hoe nihitahita amin'ny akapobeny hoe ny 100 mètre carré eo amin'ny 25 million eo amin'ny 27 million ohatra nyvidina amin'ny akapobeny zavatra hita raha tsaratsara ny toerana de ozy izy hoe misy tany atsy a amidina 10 million na 15 million de avy atrany le olona de roboka nefa rehefa andeha amin'izay fifampivarotana tsy ara-dalàna ange io e zany hoe tsy manana antony fahafahanana zo zany hivarotra io olona maka an'le tany io ka nytiako tenena amin'izay zavatra zay de hoe le olona zany a tao ny voambaka ao anatin'ireo zavatra reo satria mitianana tany izy de tsy nafantatra fa hoe nisy olo efa teo de miloa hoe manajary zay nefa n'le tany ajariana de tany affecté raha lalàna zany sady tsy azo angatany ohatra zatao inona ntsony raha zay zany nijerena fa noho ny hoe ny teny le ministra mety efa teo ilatrany tamin'izy teo de ozy izy ty mantsy 2010 ty nomeny mety efa teo izy de nahita hoe azo amialoha le olona hoe amena rano sojiro satria izy efa eo mety misy antony manokana nafantarana io zay tena izy moa ny tokony afaka amaly an'izay mivantana hoe inona le tena antony namezany taratasy ity fa tsy za zany ny afaka amaly an'izay fa ny taratasy hita no etsika zany reo sahatsiketo ny zava-misy andre matoa secrétaire général matetika mialatsiny amin'ilay fomba fiteny fa samy tsy ao anaty fitondram-panjakany tsika fa maolom-pirenena manana hevitra ianareo tsy azony atao ve raha samy andany vola ihany ny fitondram-panjakana ampiasa miaramila ampiasa fitaovana goavana fandravaratrano tsy azo atao ve no nampiasa an'ireny vola ireny tany amboalohany mihitsy iarovana ny tany ny fifiana ny tanyny fanjakana rehefa nafektena amina ministera io na nametrahana mpitandro filaminana teo tsy afahany olona anitra teo lasa manao sorobato n'ilay jambo sika vovoamilana anyka ohatra mahita foana ny olom-pirenena tsotra sy ny adaladala ohatra anay hoe ny mpitondra fanjakana dia lasa mpanatitra foadranomaso mpanatitra famangina mpampionona mpapahery ohatra manazava mialohany tsy fahombiazana hitranga zany ny mpitondra fanjakana veto madagasikara fotoana nararaotina hitenenana an'izany satria miditra ao anatina pejy vaovao ny tantaram-pirenena gouvernementa vaovao no mitsangana androany ny hevitry ny hafari ao anatin'izay inona no mety ho anjara briky ny fikambanana ohatra anareo ihany koa amin'izay fanentana an'izay hoe any ny olona manafangaro hoe le olona miadytany azy zany alefa makany tsy zay le izy fa misy olona ndray tsy terena izy raha manana adytany kaliana am'le tetikasaka teo hany zay zany le mikasika ny zavatra iny ity tetikasa ity koa dia azavaina tsara fa ny tetikasa momba an'le fifindramonina dia zao misy fikambanana ao anatin'io zany a manokana mihitsy na hoe staff mindraikitra manokana mikasika an'le fifindramonina
dia misy fanapahan-kevitra ombonana foana ao anatin'io, fa tsy hoe fanapahan-kevitra ny président national na fanapahan-kevitra SG na fanapahan-kevitra olombelombidy olombivitsivitsy ao amin'ny fikambanana, fa AGN assemblée générale zany manapa-kevitra an'io a, na fivorimbe no manapaka hoe zao no anaovana an'ity, ka mare zany zay no anao manjery misy fanaratsiana an'ilay tetikasa. Le tetikasa tompoko a, ny afotsiny tegniko dia tsotra hoe mba manovy, ampio ilay vahoaka anao a, ampio ilay malagasy mitovy aminao, fa aza manenjika izay efa manao a, fa io zany olana toetsantsika malagasy hitako hoe mirehefa ohatrany hoe mirehefarehefa mitany loatra zany zay toetsantsika izay, fa rehefa mba manao zany olona dia ampio izy. Zay zany nitodiako amin'ilay resaka teninao teo hoe nitenin'ny prime ministre tena nametraka an'izay izy, ary faly zany zay satria zay koa moa fa ela nandefa taratasy teo anivo fitondram-panjakana nisy rehetra, efa tsy zao nitetika asanay tsy voazao, fa efa tamin'ny raika ambin'ny folo sy roa arivo volavolaina efa teraka io roa ambin'ny folo sy roa arivo fa nandefa taratasy zay hoe anao amin'ilay tetika asa. Io tetika asa nefa tsy vitanay irery raha tsy eo ny fanjakana, zay mantsy nisaoranay fa tafatsangana an'ilay governemanta ho a, efa masaka izy ankehitriny a, dia eo zany ny zavatra tiana hipetraka hoe avelao amin'izay zany a, ho jeren'ilay tombontsombahoaka. Ary le hoe politika amin'ny ankapobean'ny fanjakana dia oka tompoko a, ho efapolo isanjatony io tetika ny nitetika asa io zao anatin'ny projet an'ity projet général de l'état zany na pardon ny programme général de l'état, dia hoe aleo mihitsy efapolo isanjato ao a dia misana mba sosialy fotsiny, fa raha tsyzay zany io a tsy eto mihitsy io. Rafitry ny gouvernement tamin'izao fotoana izao satria nitsangana ny gouvernement sady miditra kely amin'ny resaka politika eto amin'ny firenentsika, mety azo heverina ve ny antoana an'izay fangatahana efapolo isanjato napetraka ny afary izay, satria iaraha malala fa raha firafitry ny gouvernement dia misy amin'ireo departement ny natambatra izay ilay politika fitsitsiana ao anatin'ny fitsitsiana mipetraka, ve mety azo heverina ny ahafahana miantoka an'izay efapolo isanjato izay ho an'ny resaka sosialy? Ary fijeriko azy a, ny filoham-pirenena aloha teknisiana a, ary ny prime ministre tsabotsabo, zay zany le momba nikasika anazy ireo. Ny filoham-pirenena zany mahafantatra ary teniny hoe omena vahana zany a ny fampiavana pirenena sy ny resaka raha sosialy, zay zany tena petraka mazava azy zany, fa resaka tontolo ny resaka raha toekarena tsy afaka ariana ambadika izay, ka ny zavatra teneninay zany a, za aloha matoky za manokana satria za nyfatsapahako za samirery a, raha ny fijeriny ilay filoham-pirenena zany amin'izao fotoana izao sy ilay prime ministre dia te hanova zavatra izy, fa mbola tsy hitantsika aloha izao no nataony ka tsy afaka hitsara anazy tsika, fa raha ny fijeriko an'ilay kabary vao ataony a dia matsapa izy fa misy malagasy miandry azy, misy malagasy miandry azy. Ka ilay tetika asanay a, tany ny angatanay voalohany ny fanjakana, rehefa manome tany izy a dia zay efa manana tetika asa mifanaraka amin'ilay resaka tany, ary avy eo tonga nyfanjakana mifanaraka hoe tany koa ngetsy hoe tany tsy misy arafi-panjakana mihitsy, fa misy koa ny ilay toerana fafanampiana sy tsaraina ao anatin'io tetikasa io koa misy teknisiana be da be ao, averiko foana hoe misy mpitsabo ao, misy mahita ao an-trano ao, misy rehetrarehetra ao, misy ny mpiasam-panjakana, misy ny mpiasan'ny privé, misy ny olontsotra. Tiako tenenina zany dia hoe azotsika atao tsara manatanteraka ny tetikasa miaraka amin'ny fanjakana satria programma io. Tapitra ihany koa fandaharantsika somary efa lasa kely ihany ny fotoana amarana an'izay resadresaka izay. Andriamatoa Andrianantenaina Rabenandrasana, filohan'ny FTMA, ny tenao amaraparanana makasika ny rarahiny Ambohidratrimo dia mitana kely sy amarana ny sekretera jeneralin'ny afary avy ao. Ia, misaotra anao. Hitam-pamaranana moa zany dia izay dia manentana foana hoe manainga mavesatra mihitsy izay ny filoha ary manararoatra an'izao mahazo plateau zao mba hahafahana mametraka amin'ny vantanany mihitsy dia ny prime ministre lehibe ny gouvernement ary ny ministre vaovao izay voatendry misahana fanajariana ny tany mba tena andray andraikitra ary hitondra mavesatra n'la fampandrosoana ary ampiatra ny zavatra tena nampanantenana n'la vahoaka araka ny teniny filoha hoe ny vahoaka roapolo tapitrisa aloha dia tena mba jereo mihitsy aloha la vahoaka roapolo tapitrisa tompoko amin'la resaka fananatany satria ao ny tena olana be indrindra atao eto amin'ny firenena, dia io vahaolana io zany mba hoentina voalohany indrindra ampiakatra ny toekarentsika. Misaotra anila tompoko. Netiko amarana anazy a dia teny hitsotra zavatra teneko zany mitsangana io ny gouvernementa arabaininareo fa voatendry a ho ministra izay tondra ny tombontsoa amin'ny vahoaka malagasy ary roambapolo tapitrisa araka ny faniriany filoham-pirenena, ka ny zavatra teneniko fotsiny zany a voatendry nareo ministra ireo, oka le mpiara-miasa aminareo mba tena teknisiana ny aresa aminareo anatanteraka an'la asa
sy ho tendrenareo namanareo ary asa aminareo ao ary mba olona tsy jery ny tombontsoa manokana fa tombontsoa amin'ny daholo be zany resana satria nareo mety misy atoko politika maro samihafa nahatonga anareo teo mety misy zavatra maro samihafa ka zao tsy le atokonareo tsony ny tokony ho jerenareo manomboka zao na hoe le namanamana fa malagasy a tsy vaky volo tsy akanavaka zay zany ny zavatra tena apetraka efa ary malagasy ary ny angavinay ihany koa miangavy zay satria zavatra misy foana zany ohatra ity hoe oka re a mba ho jereo manokana le société civile tena miasa eto amin'ity firenena ity jereo zany le fiarahamonim-pirenena tena miasa fa tsy le fiarahamonim-pirenena pisolelaka zany ny jerena satria le fiainam-bahoaka tsy voajery mihitsy vokatra izay fisolelahana zay fa lasa ohatra ny hoe ny tombontsoan'ny tena foana zany ny jerena dia le tena vahoaka mijaly zay zany ny zavatra tiana tenenina ka mametraka zany a matoky ny fahendrenareo zahay a nareo zany moa safidim-bahoaka ny filoham-pirenena de eo koa zany reo ny mikasitra ny fahiray asa aminy a matoy izy niaraka tamin'ireo zany de reo hitantsika mety ka manentana ny vahoaka teny farany tena zava-dehibe oka isika aloha ho tony tsara hijery ny asan'le olona fa tsy avetrany ndray tsika dia anakiana tsy hitondra vokatsoa atsika ndray korotana mety trang eo a na mety fampirisihany sasany hoe andao ariana andao atsy ka ny angaviako zany sosialinareo jereo foana tandremo tsara ny afari tompoko a ny joroany dia ampianatra olo anara-dalàna ary manaiky ny fampiarana ny tany tangalany tany tan-dalàna ary oka ny rehetra tsy misy ho samihafa eo anatrehan'ny lalàna zay zany nomba fiangaviako farany amindry zareo mampiatra lalàna rehetra sy ny fanjakana fobe misaotra anao fa misaotra ny teknisianna misaotra antsika fijery a amin'ny manaraka indray tompoko veloma tompoko mba namanana izay fisaorana ny rehetra zay niarany salata amin'ny fanatontsana fandarana izay toy izany ko ho ianareo mpijery zay nanaraka hatramin'ny farany ny fiarahana tamin'ity alina ity andriamatoa azona antenay na avy amin'ny afari malagasy sekretera jeneraly ny afari malagasy sy andriamatoa azafady andriana antenaina rahabenandrasana filohan'ny fikambanana ftma avy any ambonatrimo no tafatafa niaraka tamintsika tipoto tapitra tanteraka ny fandarana mametraka mandravitafa manaraka indray tompoko lasy tompoko vavy veloma tompoko